Mahatseriky marina fa anatin'ny orinasa raika de soit iha patron na iha mpiasa tsotsa na iha. Bonjour. Dia ahoana ry Taimbiby e? Bonjour bonjour lany eo zao la vao tonga. Amin'ny firy zao? An? Ndao hividiano kafe hatraiza. Oh stagiaire, le olona voalohany nefa le mody farany ao ampiasana, le firakiraha igny. Ty mba atao photocopie. Anontania azy iaby kila raha iaby io. Aiza le crayon-ko teto ry stagiaire? Aiza ny kafe-nay e? Aiza ny vadiko? Mino aho angamba fa samy nandalo teo iaby ny ankamaroantsika iaby. Tsika iaby? Ty ankamaroany ho aho. Manahaka ahy manokana zao, nisy fotoa zao nanao stage tam BTP tao, de tena vonona, nisoraty aby ze raha volanin'ny prof iny, lefa niavy tany nefa. Efa vonona daholo ianao stage a? Eny tompoko. Vonona tsara a? Eny tompoko. Ao ary a, tonga dia tatero lesy maka ery retsy biriky retsy. Ao, ny sasany maka borety ary ny sasany maka angady. Io zany koa tena ampanaovy ry zalahy anao iaby ty asan-tsanon-drozy ao. Kay prof toy izany, mamboaty tsano lery, dia tsy te hanakarama manoeuvre, dia zahay stagiaire ro ampanaovy mijaly ny aby anaty chantier ao. Mafy avao te valider stage toa. Ohatran'ny fahazoko sary an-tsay etoa hoe manao akory ty fomba fanaova ry zalahy repartition ny stagiaire io le fampiasa any. Aleo rangah ty ho anah. Dia eo zany ty a. Dia ty fotsiny ve zany stagiaire omenareo anah? Dia aiza zany ny anah? Aa ka za rangah tsisy gardien any an-trano fa aleo mba hiaraka aminah ty bandy ray bokobokona ty. Tena tsy rariny koa. Tena fa fanaova tsinotsino mihitsy. En plus koa anie iha mbo tsy darer ry zalahy. Salama tompoko o! Za le stagiaire vaovao a, ny anarako a. Tsisy ilavako ny anaran'lah fa andana aloha hividiano kafe aloha. Nje mpiasa zao koa. Fa ankoatsin'izay zany eh, anisan'ny tena problème koa lefa nareo samy promotion raiky tafaraky zay. Za le tsy ao am relais ao no miasa. Zao koa directeur de projet am boite-nay ao. Tsika indray expert comptable amizao. Ary elah? An? Za lesy tsy de tena manao ino fa manary fac miaraka manao photocopie ihany no tena ataoko ao aminay ao. V'elah miasa aiza? Za stagiaire ao. Kay bandy tsisy ilana. Bandy tsy hanao raha. Ty resaka amin'ino zany? Sahala fa concours zesta hoe iety fa mana fiaina soasoa henanikiho, iety fa lasa tay be. Zao ingénieur en informatique. Za manana villa. Za manana 4x4. Za lesy père de quatre enfants hein, dont deux garçons deux filles. Tsy anany anisany zany. Zaho zany taloha toujours nieritseritsy hoe otsan'izao ty raha volanin'ny zalahy ancien reny, lefa mahare hoe nahazo stagiaire vaovao. Nahazo mpiara-miasa vaovao lesy tsika zalah. Ah, tsara kosa zany. Sady tsika tsy ampy personnel mihitsy. Nefa ty tena eritseritsin-drozy. Nahazo mpiasa vaovao tsika zalah. Alao ho avy eo anaovako anazy. Ah, misy ampanariantsika pot koa izy. Isan'ny raha atao fehetra izay. Sahala hoe ze taindrozy anaovanao zany e! Fa io koa zany samy hafa ty traitement an, na de samy stagiaire zao aza. Satria tsy mitovy mihitsy ty fanjambesa ry zalahy anao na iha lehilahy par rapport amin'ny ampela. Rehefa stagiaire vehivavy. Ah volako kety efa mavesatra be eo ndry ve tsy mireraka amin'iny e? Volako zao fa tsy manina fa lasa reraka eo ndry. De rehefa stagiaire lehilahy. Eh boys, io no mbola izy any aby. Inona mampahala? Raha kely tsisy dikany io ko ampahala eo. Malakilaky koa e. Rehefa vehivavy. Salut. Rehefa lehilahy. Bonjour. Dia ahoana ry taim-biby e? Vehivavy. Salut Manjakikely. Lehilahy. Hany tena ka taferitseritsy. Ohatsa ny fahazoazoko sary an-tsay hoe manao akory fomba fi-selectionner ry zalahy stagiaire reny amin'ny voalohany. Ndria, ndria, ndria. Mpanadio ny biraoko nareo manomboka androany hein! Kopy nareo a! Ka zao zany mandeha ramose. Elah umm. Lala sasany lah io ataoko io. Fa io koa zany tsy tia am bureau ao avao ro manao tsinotsino anao fa ndre olo iaby ivelany atoy ta hanambanimbany anao iaby ndraindraiky mampite hi. Tsy tena milahatra be mihitsy ary tena taraiky be fa le stagiaire kely reny indray no mandray olona ato e. Aa dokotera, aleo mba tsy le stagiaire no maninjona anah fa mba e olona efa manana tsaikefa ka. Tena le stagiaire mihitsy rangaha no. Ina a! Stagiaire maninona? Angaha efa tany ty asa io raha tsy hoe mandalo stagiaire? Tssy! Sady amizay mbola miavonavona be. Humm! Ty tena marina zany laha iha hanao stage de raha roa avao ro tsy maintsy handalovanao. Soit iha mana chance ka tafilitsy amy toera raiky de tena voaray soa, mafinaritsy ty mpiara-miasa, tena ampitovizin-drozy amin-drozy iha satsia le PDG mety hoe tonton-nao. Soit iha tsy mana tonton PD. A! PDG na koa ohatsy hoe direktera de tsy maintsy ho zao ty fandrambesa ry zalahy anao. Asy, betsaka. Sady tsisy ke karama zaho ary la mba manontany iha de tsy maintsy vangoa ry zalahy moraly hoe. Inona no mahamaika an'lah am resaka karama zany e? Ny expérience anie lty ka mbola zava-dehibe noho ny vola e! Nefa ty asa amin'io tsisy raha tsy ampanaovy anao. Eritreretin-drozy ho masiny va se. Raisinao tsara ny zavatra teneniko ity fa tsy mamerina indroa an'izay ah. Efa napetaka lava anie serum ny marary ambadika ao. Ary eo any pot e! Eka, fa zay koa aloha eo avao, fa misy koa anie le stagiaire de tena midonanaky marina, ao le mahita excuse avao. Tena mobile be koa ny veine-ny, tena mety. Mety matahotra koa angamba izy de tsy hita le izy hoe aiza. Ao le mpametsa question bête iny. De azafady madama, de aia zany tsika misakafo atoandro? Tsy mety diso. Ao le tsy anaovako azy fa fahintelony vakian'lah zay ny vainan'ny olo io a. Ah aleo iaho mba hianatra dokotera. Aza matahotra enao fa raha matahotra eny enao ty tsa hety mihitsy. De ao le te hiavaka, te hiseho mahay raha, te hi-geste iny. Iza amin'ilay sany mahay moto? Za mahay. Mahay moto tsara elah. Tena mahay aho na permis jusqu'à Z de tena ananako. Ndana ry sasany lah ry moto k'ry tena mahay elah. Ny hamaranako azy angamba de hoe presque sangisangy daholo le zavatra notantaraiko teo a fa tsisy azo raisina matotra. Miova koa fivolanantsika zao. Eka ka efa resaky matotra toy. Courage daholo isika izay mbola stagiaire na ny mieritreritra mbola hanao stage fa tsarovy fa tsy misy zavatra azo moramora zany. Efa samy teo daholo ny nandalo. Sady zay ny atao hoe stage e! Ianarana daholo ny asa rehetra. Eny na hatramin'ny mamafa trano aza. Fa tsy hoe ambany ianao raha manao an'izany. Fa aoka kosa mba tsy hanararaotsa loatra le ancien e! Fa mba le asa le tokony hianaran'le ankizy no ampanaovina azy. Fa tsy hoe ampitsenana reo mpianatra le zanak'olona. Bref! Misaotra an'i Yas manohana ny vidéo-ko foana hatramin'izao. Fantaro fa jusqu'à le 31 mai izao an, dia raha mampiditra fibre Go nono miakatra ianao dia mahazo abonnement Netflix pendant 16 mois. Oui! Netflix bojo. Ka ndana haingana ara manantona ny Yas Store e. Dia farany an. Fa farany impiry? Farany tena farany. Mba tantarao anah ao anatin'ny commentaire ao ange le zavatra mba niainanareo taminareo mbola stagiaire e. Zay rangaha fa sûr daholo. Ciao!